Sendra teny an-dalambe aho nahita sy nakoby an-dry zalahy. Reo bandy akama afaka fotoana fohy nantsoiko hoe rallah. Le mikozy anah matetika hoe tsinjovy lesy raha sendra latsaka anaty ady lalina de le mpanatitra anah any an-trano rehefa sendra mody alina. De ho an'lah ry bandy akamako. Miala tsiny aho raha toa ka namotsitra ny tanan'lah. Sesiky ny fitadiavana aho ka hisoko miadana toy ny tanan'lah. Miketrika ny fahombiazana aho mba afahako manandratra miaraka amiko ny tanan'lah. Hiverina eto afaka fotoana fohy dia ho hitan'lah. Ho hitan'lah. Miketsika ny fahombiazana aho satria fianakams manantena anah ho lasa olom-banona satria izy ireo no nanampy ahy nanosika ahy ho toy izao satria raha tafa aho dia tafa izy raha nadiso an'lizany aho dia toa ho sanatria satria fianakams moa dia tsy iza fa tsy mibandy akama ihany e! Dia ho an'ny fianakaviambe Madagaslam. Dia ho an'i Madagaslam. Tsy hanalavitra anareo akory aho fa eo akaiky eo ihany. Tsy hiova velively akory aho. Fa le bandy tsotsotra kely iny ihany e! Safidy ny andeha seul aho satria ao anaty mangidy hono no misy ny mamy, de zorako ny lalako satria mba samy mijoboka ihany no mahazo ny faratany. De miady aho, de mafy aho. En fait, je fume pas de la weed pour me rougir les yeux, les insomnies en sont les raisons. Je ne prie pas pour avoir ma place dans les cieux, mais pour que le bonheur s'installe à la maison. Et peu importe les saisons, je bosserai toutes les nuits s'il le faut, pour qu'un jour le succès puisse m'accueillir. Et puisque vous, mes potes, m'avez accepté malgré mes défauts, je me dois d'être au sommet pour pouvoir vous cueillir. Mankasitraka. Mankasitraka be dia be ho an'lisan'izay natsiaro e. Indrindra ho anareo tsy nanadino. Salama tsara ny atsika. Saina fotsiny alamino. Tsaroako lisan'le mpanontany anah hoe aiza le tia lara maiky ny totita tsony ry amin'ny QG. Le mampatsiahy anah hoe miodina ny lesy ny revy mandeha ny kôzy ary milatsaka hatramin'ny QG. Salama tsara lesy ny aty a! Mbola ato anaty phone-ko daholo ny mess ny lisany. Miady aho mba afahako manidina satria raha tafa aho dia tafa miaraka amiko Madagaslam dia raha manan'elatra aho tsy maintsy manidina miaraka amiko ny slam. Peace.